Bijouterie Panso vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Sahaza ho an'ny rehetra. Manolotra ho anao ny Le JT. La vache qui rit, au flash ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15. Plein écran waterdrop. Manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10, Manolotra anao. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente Le JT. Intégrez une école de renom, intégrée immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle immédiat. Vous présente. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente Le JT. Tsimitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao indray amin'izao takariva ny larobia hafa enina ny volana novambra izao ity ny Le JT fotoana ny fampalalam-baovao ary ireto ny lohatentsika. Tsy nandany tetikasa ny raika amin'ny 20 isanjato tamin'ireo santionan'olona nanaovan'ny fondation Frédéric Ebert tsapakevitra nanontaniana ny mety hitondran'ny tanamasoandro tombontsoa na tsy ho an'Antananarivo. Ny iaina am-pilaminana io no andrasan'ny mponina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Tonga ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina toerana iandrasana azy anio alina ny nofo mangatsiaka ny Dadarabel. Iantoan'ny Flora Joel Ranoray ny saran'ny fampidirana ireo ankizy eny amin'ny sekoly mpanjakana. Nanomboka androany ny fitsarana ireo voafonja mahery ny valonjato eny an-tanimora tsy mbola voatsara eo anivo ny fitsarana ambaratonga voalohany. Any ivelany dia fantatra amin'ny fomba ofisialy androany fa dia misintaka tanteraka amin'ny fifanarahan'ny Paris momba ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro i États-Unis. Asanam-panajana arsika tompoko kilasy tompoko vavy manaraka ny Le JT hatramin'ny anaraka ny zanam-pandaharana hoy ianao sika ny asorita ho jerevantsika rehefa avy eo anaty tapany faharoa lavalava ny fotoana ny fampalalam-baovao ary mandray vahiny koa tsika amin'ny takariva ity ny vahintsika dia Radafitery na Ibota izay kandida laharana fahadimy mirotsaka ho fidinina ho ben'ny tanàna eny Ambohimangakely eny hiakatreto amin'ny Le JT no tenany rehefa avy eo fa andeha aloha hijery ny vaovao nisogadina tamin'ity androany ity. Tranga mpiaramonina ny tranga niseho teny mahazo arivo teny olona roa no maty ny hotsahan'ny tany. Fiadina fototra mpanao trano roa no maty ny hotsahan'ny tany sy vato, mpanao trano fito no niady fototra any tarana trano araka ny voalazan'ireo nanatry maso dia noho ny fototra vitrasa tandrevaka niotsaka ny tany sy ny vato eny avy eny ambony vokany olona efatra no tototra tao ny roa tamin'izy ireo no maty ho aratsika ary ny fanampanazavana entiny iaina Rabarisoa sy Taolo Farakotoniana. Fiadina fototra tarana trano no niteraka loza teny mahazo arivo ankiho maraina tokony ho tamin'ny 7 ora. Mpanao trano efatra no niarany loza, ny roa naratra efa noentina eny amin'ny hôpitaly HCRA, ny roa hafa mbola nikarohina tao anaty tany ny andro ny mpamonjy voina. Araka ny fantatra dia mpianaka ireo namono ny ainy.
tamin'ny folora maraina ny hita ny rainy ary efa tamin'ny ray ora tolakandro kosa vao hita ilay zanany lahy. Asa izy ireo mangady entilavaka aty dia kanjo moa ny hosaka le tany dia ny ray moa voavitra ny fokon'olona ny roa tavela tao dia ny zareo mpamonjy voina ny nahazo anazy tao fa farazana izy hitanareo ao. Tonga ny fanampy avokoa ireo fokon'olona teny an-toerana, tonga ara-potoana ihany koa ny mpamonjy voina. Ny fokon'olona no mikarakara ny fanomezana sakafo n'ireo mpikarokan-drazana, ny famonosana lamba, amonosana azy mianaka. Tsy niala teny ankoho mandra-pahitan-drazana ny lehibe ny fokotany teny an-toerana, manentana ny fandraisan'ny tompon'ny trano andraikitra amin'izao loza izao. Fanampiana manokana kosa aloha ngamba tsy maintsy isy ihany surtout hoe amin'ny mamalagasy angamba dia tsy maintsy misy zavatra izay. Andraikitry ny mopera aloha raha ny tena marina. Trano fitobiana frera no hitary nanaovana fiangonana ity trano vao hoahorina ity. Manantena ny fandraisan'izy ireo andraikitra noho izany ireo fianakaviana niaram-boina tamin'izany. Fa nozatsika ny fotoana ihany koa ny mikasika ny tetikasa tanamasoandro rodravaka. Raika amin'ny valopolo isanjato tamin'ireo santionan'olona nanaovan'ny fondation Frédéric Ebert tsapa-kevitra na sondage na nontaniana ny mety hitondrany ny tanamasoandro tombontsoa na tsy ho an'Antananarivo no tsy nandany tetikasa. Efatra isanjato tamin'ireo olona mahery ny 540 nanaovana izay tsapa-kevitra izay no nitsipaka mazava ny fametrahana ny tanamasoandro. Tsy nofaritana ao anatin'izay fanontaniana izay kosa mikasika ny toerana anatanterahana ny tetikasa. Mamitana ny valin'izay tsapa-kevitra izay Rindra Tahiry sy Antsara Kotonorainy. Hitondra tombony ho an'ny mponina Antananarivo ve ny tetikasa tanamasoandro? Izay no fanontaniana nentin'ny FES tamin'ireo santionan'olona voafantina anaovana ity tsapa-kevitra ity. Olona miisa 740 no nakana izay valiteny izay ary navoaka ny gazety boky politika tamin'ny 4 novambra lasa teo. Ny 120 tamin'ireo dia tsy mitsipaka satria ny 520 isanjato nanaiky tanteraka, 20 isanjato tsy tena resy lahatra, ny 4 isanjato nandaky tsy rano, namaly ny tsy saingy misy fisalasalana kosa ny 9 isanjato ary ny 5 isanjato tsy nanome ny heviny. Olona napetraka hatrany ambolohan'ny fampahafantarana ny tetikasa ny toerana nosafidiana anatanterahana izany dia Ambotrimanjaka. Raha ho an'ity sondage ity, tsy nisy fanononana toerana ankoatra ny mety ho tombontsoan'ny tetikasa. Nazavain'ireo mpanao fanadihadiana rahateo fa hevitra ankabobeny voangona tamin'ireo faritany 4 no nahafahana nahazo ny valiny tsapa-kevitra. Faritany 4 no manaiky fa hitondra vokatsoa an'Antananarivo ny tanamasoandro dia i Toamasina, Mahajanga, Toliara sy Atsiranana. Ny faritany Antananarivo indrindra fa ireo mponina eto Andrenivohitra izay miisa 870 sy 300 tamin'ireo 470 sy 540 kosa no ankamarony tamin'ireo marisarisa manoloana ny tetikasa. Santionany tamin'ny valin'ny sondage nataony no naparitaka tany amin'ny tambazotra saingy voaboasany gazety boky politika tamin'ity fanontana farany nataony ity ny mombamomba ireo olona nanaovana fanadihadiana izay isan'ny manondro ny fari-pahalalana, ny salatona sy ny fari-piainan'ireo santionany voafidy, ny solitena ny mponina mahatsapa ny tombontsoa entin'ny tetikasa tanamasoandro. Ireo izay manoatra ny tetikasa kosa dia misarika ny sain'ny mpanara-baovao ny amin'ny tokony hakana hevitra mikasika ny toerana nosafidiana manokana hananganana ny tetikasa tanamasoandro. Io no tokony ho fanontaniana goavana raha ny voalazan'ny pasteur Tsarame ny rodoben'ny mpanohitra izay mbola manantitrantitra ny tsy fankatoavana ny fanitarana ny renivohitra hoe ny Ambotrimanjaka. Ka aoka tsika zay tsy manda ny siny fototafitrasa, zay tsy manda ny siny fampanosoana eto amin'ny firenena, fa aoka kosa ho sarobidy ho toy ny anak'Andriamaso ny tantaran'ity firenena ity. Fa tsy atao fahatany ny famotehana ny tantaran'ity firenena ity, hatakalo zavatra zay raisinareo ary sy raisinareo ary fa firenena iarahantsika manana i Madagasikara.
ary dia nilaza ny fanohanany kandida hatolotry ny antoko-tim misy any Irina Randriamasinoro ny rodoben'ny mpanohatra androany izy ireo izay nanambara ny fahavononany ampandany izany kandida izany ihany koa. Ao anatin'ny fampelezan-kevitra tokoa isika izao ary manana ny andrasany ihany koa ireo mponina na ireo olom-pirenena indrindra ireo mpifidy amin'izany fifidianana izany. Leo ny fampanantenana sy ny fampanofinofisana ataon'ireo mpanao politika ny ankamaroan'ny mponina ka tsy rototra loatra amin'ny fampelezan-kevitra ataon'ireo kandida ben'ny tanàna tsy misy manantena zavatra goavana fa dia ny aina anaty filaminana izay no any ambeti-ten'ireo olona sendra ny Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala androany Rananontaniana ny zavatra andrasan'izy ireo amin'ny kandida lany hitondra ny tanàna. Ny anaovana lara-pameana ny fahadiovan'ny tanàna sy ny fandriampahalemana izay avokoa no saika andrandrain'ireo mponina sendranay androany ho an'izay kandida ben'ny tanàna lany hitantana ny tanàna n'Antananarivo eo. Diovana ny dedabony fa diovana dia mba fahatsarany tanàna sotra izany zay ny filaminana mba milamindamina daholo ny tsena sy ny anina rehetrarehetra. Diovana sy ny anina moa zany anaty sécurité angamba sécurité ny tena hoe andrasana anaty fandriampahalemana. Na vahoan'ny tanàna zany mba hoe madio ny tanàna afaka daholo ny fako sy ny anina rehetrarehetra dia mba hampandroso ny tanàna. Amina manokany dia za manko tanora dia famoronana asa ho an'ny tanora zany dia tegna zava-dehibe aminakay. Mba hoe voatra tsara zany tena Antananarivo zay zany tena voatra amin'ny lafininina ohatra amin'ny rehetrarehetra mihitsy ohatra hoe milamy ohatsy zany tanàna dia zay mahatsara azy. Lalana madio ny tanàna zany rehetra zany. Jerena zany hoe le fiainam-ponina zany hoe zao zany hoe fahadiovana sécurité ny lalana amin'ny embouteillage rehetrarehetra zany satria ny embouteillage zany zao io zany zao tena sakana amin'ny fiainavahoaka amin'ny mpianatra mianatra miasa samy mamonjy lera daholo dia izay zany noho izany tsy manantena zavatra goavana araka ny fampanantenana sy fanomezan-toky ataon'ireo kandida amin'izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao loatra ny ankamaroan'ny mponina izay rehetra lany ka mandray ny fitantanana n'Antananarivo hatramin'izay dia tsy nisy nahatanteraka ny teny nataony tamin'ny vahoaka hoy ihany ireo sendranay. Hatramin'izay aloha be dia be ny zavatra mampanantena nefa tsy tanteraka ilay zavatra tenen'ny zareo. Engany ka tsy ho fanantenana pokato no ataon'ny zareo fa paraka izay tokony le fampanantenana nataony dia mba tanterahany tsaka sy andavany. Io moa zany ny propaganda mandeha foana fa le tsy maintsy hoe misy zany aloha zavatra hampanantenaina fotsiny angambany anatona fifidianana mba handaninana azy fa anaty fanatanterahana tsy dia misy. Fa raha ohatra hoe izay fotsiny aloha dia mba hita hoe miovaova ny atao tanàna raha hoe le fandriampahalemana aloha no tena vonjena voalohany. Samy efa nampafantatra ny vinam-pampandrosoana entiny ho an'ny tanàna Antananarivo avokoa moa ireo kandida rehetra miado amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo nandritry ny andro voalohan'ny fisokafan'ny fampielezan-kevitra omaly. Fa mandray vahiny araka ny efa nambarateo ny eto amin'ny logité amin'ity takariva ity tsy zany fa Radafi Thierry na Ibota izay kandida larana fahadimy mirotsaka hovidiana ho ben'ny tanàna eny Ambohimanga kely eny. Fa mandray anao amin'ity takariva ity Ibota. Fanomiarabany Thierry Edouard ny mpijery logité rehetrarehetra indrindrindrindra fa ny mponina Ambohimanga kely ao amin'ny commune Ambohimanga kely zany tenako. Na raha antsika teo zao ny mba hetahetan'ireo mponina ny hetahetan'ireo mpifidy ho anao manokana izay mirotsaka hovidiana inona ny mety hoe amarinao ny hetahetan'ny mponina eny Ambohimanga kely? Tena marina tokoa zany Thierry fa efa leo mihitsy mponina amin'le resaka politika fandrindrandrisy angamba androzy izy fitenenana fa aminay manokana moa zany dia Radafi Thierry dia olom-baovao tsy ao anatin'ny antoko politika fa misokatra ho an'ny izay vonona rehetrarehetra ny anohana ny
vonona ampandrosana Ambohimangakely. Dia izay moa ny efa nolazaiko amin'ny vahoakana Ambohimangakely hoe aminay enina amin'ny rahalahy ao anatin'ny ilatsaka be ny tanàna Ambohimangakely dia izay ny anisany mampiavaka anahy indrindra hoe olom-baovao sady tanora. Toy izay mantsain'ny mponina moa hoe tsy aloha hoe mivadika aty amin'ilay numéro 5 sady tanora amin'ny vaovao aloha satria teo efa fantatra daholo vahoaka efa leo. Ianao candidat mahaleo tena raha teo? Candidat mahaleo tena ary efa fantatra ny vahoaka ihany angamba ny zavatra efa nataoko nandritran'izay pré-campagne izay. Dia oza hoe tarataratry ny zavatra ho ataontsika ireno rehefa tonga amin'ny commune ny tenantsika satria efa teo ny fijeriny rano, fijeriny momba ny fahazavana, ny jiro, faloton'ny tanàna moa zany dia efa nazaina ny vahoaka fa hoe izay ny tanontsika mihitsy hoe madio ny tanàna asiana ny jiro sy rano amin'ny commune Ambohimangakely dia izay ny slogan antsika hoe ovatsika ny tanàna dia tena ovatsika tanteraka mihitsy eny na dia hoe ny toe-tsainy tsirairay avy mihitsy ary zany ho commune ho fitaratra zany Ambohimangakely dia hoentina mangarahara sy discipline ilay commune amin'izay fotoana izay. Manao anatin'ny akon'izay fampielezan-kevitra izay nanao fahitanao azy tao anatin'ny 2 andro izay marina fa efa nitety faritra ihany ianao tao anatin'ilay hoe pré-campagne hoy ianao teo fa fahitanao ny 2 andro voalohany aloha zany hatreto. Ny fahitako anazy moa raha teo amin'ny anay manokana dia ama kristianina tena dia nety nambavaka aloha ilay izy omaly dia nanodidina ny tanàna commune Ambohimangakely ray manontolo dia androany no nanomboka hitety an'ny fokotany 17 Ambohimangakely. Nahoana ny hoe fahitanao an'izay hoe fangatahany mponina inona ireo tena hoe raha iny Ambohimangakely manokana indray inona tena hoe angatahany izy ireo inona tena olana misy eny faresanao tao ihany ny jiro ny rano? Tena hoe problème ny commune Ambohimangakely manokana moa dia araka ny efa nolazaiko teo ihany dia ny ao amin'ny commune mihitsy ny tena anisan'ny problème manokana ny fikarakarana zavatra ao amin'ny commune ary izay no ezahanay hoe asianay birao manokana mihitsy ho an'ny fa tsy atao fahatany ny famotehana ny tantaran'ity firenena ity hatakalo zavatra zay raisinareo ary sy raisinareo ary fa firenena iarahantsika manana I Madagasikara. Ary dia nilaza ny fanohanan'ny candidat hatolotry ny Antoko-Tsim misy any Irina Randriamasinoro ny rodoben'ny mpanohatra androany izy ireo izay nanambara ny fahavononany hampandany izany candidat izany ihany koa. Ao anatin'ny fampielezan-kevitra tokoa isika izao ary manana ny andrasany ihany koa ireo mponina na ireo olom-pirenena indrindra ireo mpifidy amin'izany fifidianana izany. Leo ny fampanantenana sy ny fampanofinofisana ataon'ireo mpanao politika ny ankamaroan'ny mponina ka tsy rototra loatra amin'ny fampelezan-kevitra ataon'ireo candidat ben'ny tanàna tsy misy manantena zavatra goavana fa dia ny aina anaty filaminana izay no ny ambety teny'ireo olona sendra ny Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala androany hirananontaniana ny zavatra andrasan'izy ireo amin'ny candidat lahy nitondra ny tanàna. Ny anaovana lara-pameana ny fahadiovan'ny tanàna sy ny fandriampahalemana izay avokoa no saika andrandrain'ireo mponina sendranay androany ho an'izay candidat ben'ny tanàna lany hitantana ny tanàna n'Antananarivo eo. Diovana ny dedabony fa diovana dia mba fahatsarany tanàna sotra izany zay ny filaminana mba milamindamina daholo ny tsena sy ny anina rehetrarehetra. Diovana sy ny anina moa zany anaty sécurité angamba sécurité ny tena hoe andrasana anaty fandriampahalemana. Navaoan'ny tanàna zany mba hoe madio ny tanàna afaka daholo ny fako sy ny anina rehetrarehetra dia mba hampandroso ny tanàna. Amina manokana dia indrindra za manko tanora dia famoronana asa ho an'ny tanora zany dia tegna zava-dehibe aminakay. Mba hoe voatra tsara zany tena Antananarivo zay zany tena voatra amin'ny lafiny inona ohatra? Amin'ny rehetrarehetra mihitsy ohatra hoe milamina ohatrany zany tanàna dia zay mahatsara azy. Lalana madio ny tanàna zany rehetra zany. Jerena zany hoe le fiainam-ponina zany hoe zao zany hoe fahadiovana, sécurité, ny lalana
amin'ny embouteillage rehetrarehetra zany satria ny embouteillage zany zao io zany zao tena sakana amin'ny fiainavahoaka amin'ny mpianatra mianatra mipiasa miasa samy mamonjy lera daholo dia izay zany mba noho izany tsy manantena zavatra goavana araky ny fampanantenana sy fanomezan-toky ataon'ireo kandida amin'izao fotoana ny fampielezan-kevitra izao loatra ny ankamaroan'ny mponina izay rehetra lany ka mandray ny fitantanana n'Antananarivo hatramin'izay dia tsy nisy nahatanteraka ny teny nataony tamin'ny vahoaka hoy ihany ireo sendranay. Hatramin'izay aloha be dia be ny zavatra mampanantena nefa tsy tanteraka ilay zavatra tenen'ny zareo. Engany ka tsy ho fanantenana pokato no ataon'ny zareo fa parak'izay tokony ilay fampanantenana nataony dia mba tanterahany tsaka sy andavany. Io moa zany ny propagande mandeha foana fa le tsy maintsy hoe misy zany aloha zavatra ampanantenaina fotsiny angambany anatona fifidianana mba handaninana azy fa anaty fanatanterahana tsy dia misy. Fa raha ohatra hoe izay fotsiny aloha dia efa mba hita hoe miovaova ny atao tanàna raha hoe le fandriam-pahalemana aloha no tena vonjena voalohany. Samy efa nampafantatra ny vinam-pampandrosoana entiny ho an'ny tanàna Antananarivo avokoa moa ireo kandida rehetra miado amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo nandritry ny andro voalohany ny fisokafan'ny fampielezan-kevitra omaly. Fa mandray vahiny araky ny efa nambarateo ny eto amin'ny logité amin'ity takariva ity tsy zany fa Radafy Thierry na Ibota izay candidat larana fadimy mirotsaka hovidina ho ben'ny tanàna eny Ambohimanga kely eny fa mandray anao amin'ity takariva ity Ibota. Fanomiarabany Thierry Edouard ny mpijery logité rehetrarehetra indrindrindrindra fa ny mponina Ambohimanga kely ao amin'ny commune Ambohimanga kely zany tenako. Na raha antsika teo zao ny mba hetahetan'ireo mponina ny hetahetan'ireo mpifidy ho anao manokana izay mirotsaka hovidiana inona ny mety hoe amarinao ny hetahetan'ny mponina eny Ambohimanga kely? Tena marina tokoa zany Thierry fa efa leo mihitsy mponina amin'le resaka politika fandrindrandrisana angamba izy ny fitenenana fa aminay manokana moa zany dia Radafy Thierry dia olom-baovao tsy manao tsy ao anatin'ny antoko politika fa misokatra ho an'ny izay vonona rehetrarehetra ny hanohana ny vonona ampandrosana Ambohimanga kely. Dia izay moa ny efa nolazaiko amin'ny vahoaka Ambohimanga kely hoe aminay enina amin'ny rahalahy ao anatin'ny ilatsaka be ny tanàna Ambohimanga kely dia izay ny anisany mampiavaka anahy indrindra hoe olom-baovao sady tanora. Toy izany mantsy ny mponina moa hoe tsy aloha hoe mivadika aty amin'ile numéro 5 sady tanora ny vaovao aloha satria teo efa fantatra daholy vahoaka efa leo. Ianao candidat mahaleo tena raha teo? Candidat mahaleo tena ary efa fantatra ny vahoaka iny angamba ny zavatra efa nataoko nandritran'izay pré-campagne izay dia oza hoe tarataratra ny zavatra ho ataontsika ireny rehefa tonga amin'ny commune ny tenantsika satria efa teo ny fijeryn'ny rano, fijeryn'ny momba ny fahazavana ny jiro, faloton'ny tanàna moa zany dia efa nazaina ny vahoaka fa hoe izay ny tanjontsika mihitsy hoe madio ny tanàna asiana ny jiro sy rano amin'ny commune Ambohimanga kely dia izay ny slogan antsika hoe ovatsika ny tanàna dia tena ovatsika tanteraka mihitsy eny na dia hoe ny toe-tsainy tsirairay avy mihitsy ary zany ho commune ho fitaratra zany Ambohimanga kely dia hoentina mangarahara sy discipline ilay commune amin'izay fotoana izay. Manahoana ny akon'izay fampielezan-kevitra izay nanahoana fahitanao azy tao anatin'ny roa andro izay marina fa efa nitety faritra ihany ianao tao anatin'ilay hoe pré-campagne hoy ianao teo fa fahitanao ny roa andro voalohany aloha zany hatreto? Ny fahitako anazy moa raha teo amin'ny anay manokana dia ama kristianina tena dia nentina ambavaka aloha izy omaly dia nanodidina ny tanàna commune Ambohimanga kely iray manontolo dia androany no nanomboka hitety an'ny fokotany 17 Ambohimanga kely. Nanahoana ny hoe fahitanao an'izay hoe fangatahany mponina inona ireo tena hoe raha eny Ambohimanga kely manokana indray inona tena hoe angatahany izy ireo inona tena olana misy eny faresanao tao ihany ny jiro ny rano? Tena hoe problème ny commune Ambohimanga kely manokana moa dia araky ny efa nolazaiko teo ihany dia ny ao amin'ny commune mihitsy ny tena anisan'ny problème manokana ny fikarakarana zavatra ao amin'ny commune ary izay no ezahanay hoe asianay birao manokana mihitsy ho an'ny fananantany satria any ny tena problème Ambohimanga kely
manao resaka kopia sy efa nataony zay sarotsarotra manao anazy izy miponina isaka miditra ao dia problème foana na kopia na kara-panondro dia any no tena problème any no jereny voalohany indrindra manarak'izay moa afaka ny teneniko tony any amin'ny resaka tanora satria nao amin'ny commune Ambohimangakely raha mijeritsika zao anisan'ny commune ngeda indrindra izy raha eto Avaratrano nefa izy azo lazaina hoe anisan'ny marisarisa angamba ohatra fitenenana na terrain raha tsisy na terrain de foot na terrain de basket dia zay nefa hoe zahanay hoaseo amin'ny commune Ambohimangakely raha tonga eo ny tenanay dia tsisy manana eritreritra ny tanora fa dia efa anisan'ny voalohan-drarahanay zany resaka sport zany zany efa miezaka izay no an'izay hoe hoasiana terrain manara-penitra mba ho an'ny tanora na foot zany na basket na rugby dia jiroso ny rano mazava ho azy manaraka eny any rehefa mandeha moa izay rehetrarehetra dia madio azy ny tanàna. Larana fahadimy ianao mirotsaka eny Ambohimangakely eny raha tafitery na ibota efa hita teo ihany fa mahatanoranao ny mahaleo tenanao ihany koa anisan'ny mampiavaka anao ihany koa izany ao anatin'ity fifidianana ity. Manao koa zara ny endriky ny fandaharam-potoana mamarana ny resadresaka mantsika izao ny endriky ny fandaharam-potoana amin'ity fampielezan-kevitra ity indray. Ny endrikendriky ny fandaharam-potoana angambany dia ny akaiky indrindra angamba no lazaiko anareo dia amin'ny sabotsy eo amin'ny kianjan'ny frera anaovanay grand spectacle miaraka amin'ny scope digital tia misafelika ho an'ny commune Ambohimangakely ray manontolo satria amataona ny amataona no za na zany fialam-boly zany ara dia tsisy teo Ambohimangakely dia mba omena hoesahana omena ny vahoaka zany mba misy artiste malaza eto Madagasikara ho an'ny vamoakana Ambohimangakely dia ny teniko farany moa zany dia manentana ho zany mantsy vahoakana Ambohimangakely rehetrarehetra hoe ao amin'ny commune hoe tonga zao ny fotoana hovatsika ny tanàna manentana izay 12 taona rehetra miakatra andao hifidy fa tsy hanenenanareo eo raha tafitery bota numéro 5 dia arovany safidintsika tsirairay avy mba raha tia hita ny soa amin'izay tsika angambany amin'ity efa taona manaraka ity. Misotranao raha tafitery bota candidat larana fahadimy mirotsaka ao bentanàna eny amin'ny faritry Ambohimangakely eny amin'ny commune Ambohimangakely eny fa candidat iray mirotsaka ho fidiana ho bentanàna eto Antananarivo renivohitra kosa Inaina Andriatsitoaina hamany olana fototry ny ponina eto Antananarivo renivohitra no laharam-pahamehan'ny candidat larana faefatra raha ny nambarany tamin'ireo vahoaka marobe ny famitona tamin'ny hanaritra ny famborim-bahoaka androany candidat ny sokajin'olona rehetra malala ny marary ary vonina hitondra vahaolana mivaingana Inaina Andriatsitoaina raha ny fampanantenana nataony miaraka amin'ny fiovan'ny toetsaina nefa ireo rehetra ireo ho hiatrany ny tenany. Iza moa le numéro 1 tsy miara amin'iny tsika dia iza moa le numéro 1 le mpanolontsaina. Fokontany izato mahery izay no efa nitsidiny candidat Naina Andriatsitoaina nandritra ny andro maromaro ho an'ny androany dia naseho ny maha-candidat ny sokajin'olona rehetra azy nidina teny amin'ireo faritra betsaka ponina sahirana toy ny teny Anosizato, Anosibe sy manodidina azy ireo ny candidat numéro 4. Candidat izay vonina ihany koa anao izay tsy vita ny teo aloha tsy minona ny fampanantenana fa iankina amin'ny fiovan'ny toe-tsainy rehetra no ahafahana mampandroso ny tanàna hoy Naina Andriatsitoaina. Dia tsotra ny vantaniny iza moa tokony manamboatra lalana bentanàna zany ny député iza bentanàna iza tokony mampiditra rano iza tokony mampiditra jiro iza moa zao bentanàna tsy maintsy hovaitsika zay amboaritsika ny lalana averitsika ny jiro ny rano tsy maintsy ampiny fa zao tsy maintsy miova aloha ny fomba ampisainatsika indrindrindra ireo mpitondra. Naina Andriatsitoaina candidat tokana tolotra président raha telo bentanàna Antananarivo renivohitra. Manaika atsika hifidy ny
Ny rano, ny jiro, ny lalana, ny fanadiovana, ireo no tena atao vain-dondrarà ho an'ny candidat numéro 4 izay atolotry ny IRK. Izay no mahatonga amin'ny teny hoe rehefa hanampy any LF2 tsika, rehefa hanadio ny tanàna, rehefa hanadio ny kanal, rehefa hanatsara ny tanàna, dia nitonona ny fokontany ihany no ampiasaina amin'ny commune no manakaramana izy ireo. Mety ve zay? Vonina iasa ve tsika sa tsy vonina iasa? Monsieur le maire, Antananarivo tanànatsika! Awe! Fa nitafa tamin'ny mpanao gazety ihany koa ny mpitandro filaminana hamivondrona ao amin'ny Emonat andro maraina. Zavatra telo lehibe no voaresaka tamin'izany dia mikasika ny fanajana ny lalàna amin'ny feny fifidianana, ny antso sy ny fanentanana ny olona rehetra tsy hakanavaka ary ny antso ho an'ireo izay mandray anjara amin'ny fifidianana. Mitatitra izany Ijery Edouard sy Anjara Kotonorainy. Ao anatin'ny fampilezan-kevitra tanteraka izy izao ka mbola mampatsiahy ny rehetra ireo mpitandro filaminana fa manan-kery hatrany ny lalàna mikasika ny fifidianana ary tokony ho hajain'ny tsirairay avy na ho an'ireo mpilatsaka fidiana izany na ho an'ireo izay bomba azy ireo ihany koa. Mety tsy mitovy ny fahalehibeazany atao hoe fifidianana filoham-pirenena sy fifidianana député ary ny fifidianana ihany koa ny obe tanàna. Kanefa dia izay teny fitandrona filaminana dia mampitovitovisa ireo sokajy rehetra ireo satria samy manana ny mahazava-dehibe azy daholo ireo. Voalaza fa efa nametraka ireo mpitandro filaminana izay hiasa amin'ny fandriam-pahalemana ny tany mandritra ny fampilezan-kevitra indrindra amin'ny andro izay hanaovana ny fifidianana ny fitandrona filaminana. Nisy ihany koa ny antso sy ny fanentanana natao mba hiarahana miasa indrindra amin'izy ireo ary teo koa ny antso ho an'ireo rehetra mandray anjara mivantana na ankolaka amin'ny fifidianana. Ny asan'ny mpitandro filaminana amin'ny andro ny fifidianana moa dia efa voafaritra tanteraka zany ny mahakasika an'izay zay moa tsy afaka hipetraka ao anatin'ny bureau fifidianana efa voalazan'ny lalàna raha teo zany fa afaka miantso kosa ny lehibe ny profantatsambato. Miaritra maneran'ireo faritra 20 eto Madagasikara ny fepetra sy ny antso nataon'ireo mpitandro filaminana amin'izao fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna izao. Izy tao anatin'ny dokam-barotra resika dia iverina eto indray rehefa avy eo. Lame bic, maranitra, tsy mety arafesina, mateza. Bic, isan'andro. Or madama, zay ve mba efa client fidèle anareo? Tsy mba misy remise, tsy mba misy offre mihitsy. Misy zavatra ho atoroko anao raha misy azafady andraso kely vetivety satria enao efa mpanjifa mahafatrapo ato amin'ny Brigodis. Tena mpanjifa tsara mihitsy. Ity carte de fidélité Brigodis. Hay. Mahazo tombony bebe kokoa enao raha omeko azy ity. Mahazo remise exceptionnelle isaky mividy zavatra ao amin'ny Brigodis. Fanampin'izay valable partout manerana magasin Brigodis. Milay zany Avec le programme de fidélité Brigodis, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brigodis. Brigodis, 10 sur 10. À vivre une fois dans sa vie. Vivez vos vacances de Noël en Terre Sainte. Nous vous emmenons visiter les villes emblématiques d'Israël. Bethléem, Jérusalem, Nazareth, Tel Aviv, Haïfa. Vol, visa, hébergement, toutes les entrées, tous les repas, incluant le dîner de fête du 24 décembre et la messe de Noël du 25 décembre. Nous prenons tout en charge. Vous n'avez plus qu'à profiter du voyage. Voyage exceptionnel en Israël pendant 8 jours, du 22 au 31 décembre 2019. Organisé par Rising Travel and Tours. Infoline 034 14 407 77.
Sipsio indray ary salto chips vovoatsiro fromage sady mijery télé. Sipsio ihany koa salto chips silisy. Salto chips oignon. Salto, craquez la vie à pleines dents. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art, le spécialiste de mobilier de jardin en fibre de résine avec des mobiliers tendance, stylés, confortables, en finition soignée avec des matériaux raffinés. Nous mettons à votre disposition une équipe spécialiste qui recueille, interprète et dessine vos souhaits. Planète Art, c'est un spécialiste de mobilier de jardin 033 17 682 25 ou visitez notre page Facebook Planète Art Madagascar. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. La révolution à l'Omégaplex qui reconstruit les liaisons capillaires pour des cheveux visiblement réparés et renforcés en profondeur. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Testez également nos larges gammes de produits Gliss de Schwarzkopf, la qualité professionnelle pour vous. mitoy ny logité tonga ao amin'ny lapan'ny fantantanjahantena ao Mahamasina toerana ny iarasana azy anio alina ny nofo mangatsiaka ny Dadarabel. Raha ny fandaharam-potoana kosa dia hoentina nomezam-boninahitra n'Andriamanitra eny amin'ny katedraly Analakely izy Rampitso mialohany ametrahana azy any amin'ny fasandrazany any Mandrosoa Betafo. Androany tolakandro no nondraisina tambonahitra teny amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny vata mangatsiaka ny Dadarabel. Fotoana lehibe mendrika azy sy ny kantona velany no izany mpankafy rehetra apetraka ho fahatsiarovana an'ity veloma farany ity. Havana, namana, mpanakanto ary indrindra olon-tsotra mpankafy no ny famotona teto. Natongavana dia principalement fanaovana veloma farany ny dada fanomezam-boninahitra azy no ny fankafizana azy manokana sy ny tarika mahaleo izay anisany marqué ny jeunesse et surtout les années universitaires. Le fankafizana mahaleo ray manontolo dia le alahelo koa le mebanga le tarika dia mety tsy ho hita tsony nefa isan'ny tarika anana lehibe zany hatramin'ny fahakely nakafezy mandrakizao. Mahery ny fihetseham-po manoloana ny fanatrehana ny nofo mangatsiaka ny dada akoatra ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny tsy fisian'ny tarika mahaleo intsony noho ny fahalasandreo mpikambana efatra isan'ny nandrafitra azy. Mezaky ny traka manoloana izao tranga mampalahelo izao idamo iray amin'ireo mpikambana sisambola davela. Zavatra mihoatran'ny zavatra mety ho tatin'ny sain'ny olombelona mihoatra tsy vitany tsy voazavany sain'ny olombelona hoe inona zany zavatra mitrango zany fa dia raisiny amin'ilay hoe fandaharan-janahary izy tompony aina dia izy maka sady izy fada zay lasa nomen-janahary talenta nizaran'izany talenta zany eo amin'ny mpiarabelona dia zareo zany atao hoe maty ohatrany tantely maty mambela mamy dia zay no manamboarana ny fosiny sainy.
toy any oala ny fiandrasana ny fimangatsika ny dada Rabel mialohan'ny hitondrana azy raha ampitso atao veloma farany ao amin'ny katedraly n'Analakely ao amin'ny FJKM. Any Mandrosoa Betafo tanindrazany no anitriana azy aorian'izay. Fa misatry ny kolotsaina hatrany 4 taona androany namay ny rovany Antananarivo tamin'ny 9 novambra 2020 sy 700 mbola paraingo ary fanontaniana mipetraka hatramin'izao ny antony namay ny rova sy izay mety ho tompon'antoka tamin'izany. Mandeha ny fikarohana sy ny fanadihadiana ataon'ireo sampandraraha misana izany raha nambarany tale jeneraly ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka mitatitra ny andinim-baovao sy ny fanamboarana ny rova ankehitriny ity fanadihadiana nataony Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala ity. Ny katona ary tsy azo notsidiana intsony tety amin'ny rova n'Antananarivo nanomboka ny 20 oktobra lasa teo. Araka ity hita anaty peta-drindrina ity, antony izany ny asa fanamboarana sy fanorenana ny rova izay nambarany tale jeneraly ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka fa ho marina ara-panjakana amin'ity androany ity ny fanombohana izany. Tianay manamarika eto anivon'ity ministera ity amin'izao fotoana izao fa tsy dia misy ny fanamarihana amin'ny fomba manitriketrika amin'ny fomba ofisialy an'izay fahamaizan'ny rova zay. Saingy kosa ny tianay ho marina dia hoe atao karazana daty anankiray zany izy ity amin'ity androny fahaenina ny volana novambra ity ho fanambarana amin'ny fomba ara-panjakana ihany koa tsy manetriketrika fa efa miainga ny fanamboarana ny rova amin'izao fotoana izao ho an'ny fahavitany amin'ny taona 2024 io. Tsy ahivina fa feno 4 taona androany namay ny rova. Mbola baraingo ary fanontaniana mipetraka hatramin'izao ny antony namay ny rova sy izay mety ho tompon'antoka tamin'izany. Mandeha ny fikarohana sy ny fanadihadiana ataon'ireo sampandraraha misahana izany raha nambarany tale jeneraly ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka hatrany. Tanjona napetraky ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny avitan'ny asa fanamboarana rehetra amin'ny taona ho avy io. Fa trangam-piarahamonina iray niseho teny Andohalo teny ihany koa fiara iray no maiky lafirehitra androany sy tokony tamin'ny 10 maraina teny Andohalo. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso dia fako no dorana avy tao amin'ny lycée Galeny no nahatonga ny loza niparitaka ary nahazo ireo lobolobo nanandrify ireo fiara ny antsona Antsisinarabe ny Pitikafo. Nisy 4 ireo fiara ny antsona teo amin'ny faritra ny Trangano loza voala avokoa ny 3 fa ity Hyundai ity no tavela no ny fitsoalatsoalan'ny hafa. Ny farimbona namono ny afo niaraka tamin'ireo mponina ny mpitandro ny filaminana teny an-toerana saingy noho ny tsy fisian'ny rano dia naharitra minitra maro voalevona ny afo. Mariana fa Hyundai vao novidin'ny tompony 4 bolana lasay ity fiara tradoza androany ity. Hoaratsika ny fanampanazavana entina raim-pianakaviana isan'ny nanatry maso ny zavany tranga teny an-toerana. Marina efa nirehitra le fiefy sy le fiara ny tonga izay sy le tompony zany dia namonjy dia efa tsisy satria aingana be le fandeha izy amin'le rivotra dia pompier zany mety hoe fefakadiny teorina vao tonga zany hoe nisy élément miaramila maromaro aloha nanampy teo dia rehefa nijerena teorina indray le izy ny sorosan'le afo tato avy ato amin'le anina tato nandoro fako dia niakatra le afo dia nahazo an'le fiefy. Zay zany fijerina anazy eo. Dia zareo zany mbola ohatrany hoe lasa mijery an'le fiandohan'le afo tao. Fa natanteraka fidinana ifotony teny amin'ny EPP Ampefilo Ambodinandro kosa ny filoha Andry Rajoelina androany. Nosafidiana manokana ny fotoana taorian'ny fidiran'ny mpianatra mba nijerena mivantana ireo olana mianjady amin'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Mbola nampifamaofao ny fanambaran'ny minisitry ny fanabeazam-pirenena mikasika ny fandoavana ny saram-pianarana na tsy novahan'ny filohan'ny repoblika teo ny eo anefa izany satria ny tenany mihitsy no hiantoka ranoray ny saran'ny fampidirana ireo ankizy ao amin'ilay sekolim-panjakana eny Ampefilo. Pierre Rasafindramanana sy Rivinirina Tekaleo. Miisa 570 ireo mpianatra ato amin'ity EPP Ampefilo Ambodidrano ity.
sahirana ny ankabeazana ireo ray aman-dreny ka tsy manana fahafahana ampiditra ny zanany an-tsekoly. Isan'ny taraina tamin'ny fandoavana ny latsakemboka roa alina ariary mahery tamin'ity taom-pianarana ity ireto ray aman-dreny ireto. Ka tamin'ny herintaona ny zanako nianatra tato. Nandodo roa fony. Ohatrin'izay? 3 Ny afolo zanako. Ray zany faralasa isany zany mianatra ato. Fatratra ny obstacle moa zanako tamin'ny andro fara zany. Mbola nampifamaofao ny fanambarany minitry ny fanabeazam-pirenena mikasika ny fandoavana ny saram-pianarana Anatsy. Novahany ny filoha teny eo anefa izany satria ny tenany mihitsy no hiantoka rano iray ny sarany fampidirana ireo ankizy ety amin'ny sekolim-panjakana iray ity. Nampanantena ihany koa ny filoha fa averina ny vola latsakemboka ho an'ireo ray aman-dreny izay nandoa izany tamin'ity taom-pianarana ity. Ka tsy misy intsony araka izany ny vola lohan'ireo ray aman-dreny fa ny filoha no anefa izany. Dia rehefa raha ohatra nareo zany ka alaina mpiasa mpanjakana dia tsy manao cotisation intsony reto ray aman-dreny reto a. Dia zao ary manomboka androany zany firy nareo reto aloha atao amin'ny micro tsara valo. Dia nareo zany miaraka amin'ny gardien dia raisina mpiasa mpanjakana avokoa zay ny anampiana nareo. Dia ny atao ampisekoly abe filoha ambody rano ity zany a dia zao ny zavatra ho ataotsika. Voalohany a le droit d'entrée rehetrarehetra efa nalohanareo. Le olona zay mbola tsy manana droit d'entrée zany do azy a ampiranareo rehetrarehetra. Zay manana zanaka mbola tsy tafiditra dia ho alohako ihany koa dia miditra mianatra eto amin'ity sekoly ity eto be filoha ambody rano. Izay. Antondian'ny filoha Andrinirina Rajoelina teto amin'ny EPP ampy filoha ambody rano ny nizara kit scolaire ho an'ny mpianatra izay santatra ihany. Nilaza ihany koa ny filoha raha nahita ireo mpianatra fa ampikirarony izy ireo ary izarana fanamiana mitovy mba azo toy hianatra. Eto amin'ity toerana ity fa manam-pahavitany mandat mikiraro daholo ny mpianatra malagasy rehetrarehetra. Fa nanomboka androany maraina ihany koa ny fitsarana ireo voafonja mahery ny 700 eny Tamora izay tsy mbola voatsara eo anivon'ny fitsarana Amboaratonga voalohany. Misa sivy no niakatra fitsarana tamin'ity androany ity nahazo fahafahana ny iray raha toka voatazona vonjomaika ny valo ambiny ezana fitainatra amin'ny 15 Desambra ho avy izao ny fitsarana azy ireo araky ny toromarika ny filoha nandritra ny fitsidian'ny fonjana Tanimora ny herinandro lasa teo. Nizotra tampilaminana ny fitaom-pitsarana ireo voafonja 7,700 eny Antamora tamin'ity androany maraina ity. Ireo tompon'andraikitry ny fitsarana ihany no nisahana ny raharaha araky ny baiko nomeny ny filoha amin'ny tokony anafainganana ny fitsarana ireo olona voatazona vonjomaika. Dia afainganana aloha ny fitsarana. Ary za manomboka amin'ny latsinainy izao dia ho avy mihitsy any amin'ny tribunal zay mbola tsy voatsara tokony tsaraina daholo. Izay ny voalohany. Izay ny voalohany. Ary faharoa ary dia tsaraina aradrariny izany hoe fahatelo ireo zay efa voatsara fa tsy meloko dia ho jerevana ihany koa ny momba n'ireny voatsara. Izay ny zavatra misy ho atao. Mbola voatazona tamina andraikitra sy raharaha hafa ny filoha ka tsy afaka nanara-maso akaiky ny fanombohan'ny dingana fanafainganana ny fitsarana. Androany maraina no niakatra fitsarana ny sivy tamin'ireo voafonja 7,700. Efitra samihafa no nandraisana azy ireo ka ny iray no nahazo fahafahana vonjomaika raha toka no tanana vonjomaika ny valo ambiny. Manana hatramin'ny 15 Desambra ny tompony andraikitra hitsarana ireo voafonja ireo. Nilaza ny tony pampanolalana fa efa misy foana ny fitsarana ireo voafonja ety amin'ny fitsarana Ambaratonga voalohany. Mitombo isan'andro kosa nefa ety andaniny ireo voafonja ka tsy maharaka ny toerana intsony. Antony nahatonga ny fitondram-panjakana nidina teny Antamora ny farany herinandro lasa teo nijery ny olana ireo voafonja. Raha ny isa farany voaray dia mahatratra 3 sy 2 ny isan'ireo voatazona eny Antamora. Misy amin'izy ireo no tsy mbola nandalo fitsarana.
fa daty sy andro miavaka kosa ity andro any ity ho an'ny filoham-pirenena teo aloha Hery Rajaonarimampianina. Mankalaza ny faha 20 taona ny androany 9 novambra ny filoham-pirenena teo aloha Hery Rajaonarimampianina ny tenany izay sady filoham-panorona ny antoko HVM ihany koa no manana manokana ho antsika ary ity fampahafantarana ny filoha Rajaonarimampianina ity. Teraka tany Antsofinondry, fokontany iray eo amin'ny komina Sabotsynamehana 5 km avaratry ny renivohitra i Rajaonarimampianina